Genesisy toko fahadimy. Ny taranak'i Adama tamin'i Seta ka hatramin'i Noa. Ity no boky milaza ny taranak'i Adama tamin'ny andro namoronan'Andriamanitra ny olona dia tahaka ny tarehan'Andriamanitra no nanaovany azy. Lahy sy vavy no namoronany azy, dia nitahy azy izy ka nanao ny anarany hoe Adama tamin'ny andro namoronany azy. Ary rehefa 130 taona ny andro niainan'i Adama dia niteraka tahaka ny tarehiny araka ny endriny izy, ary ny anarany nataony hoe Seta. Ary ny andron'i Adama taorian'ny niterahany an'i Seta dia 800 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Adama dia 930 taona, dia maty izy. Ary rehefa 105 taona ny andro niainan'i Seta dia niteraka an'i Enôsy izy. Ary ny andro niainan'i Seta taorian'ny niterahany an'i Enôsy dia 807 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Seta dia 912 taona, dia maty izy. Ary rehefa 90 taona ny andro niainan'i Enôsy dia niteraka an'i Kenana izy. Ary ny andro niainan'i Enôsy taorian'ny niterahany an'i Kenana dia 815 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Enôsy dia 905 taona, dia maty izy. Ary rehefa 70 taona ny andro niainan'i Kenana dia niteraka an'i Mahalalila izy. Ary ny andro niainan'i Kenana taorian'ny niterahany an'i Mahalalila dia 840 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Kenana dia 910 taona, dia maty izy. Ary rehefa 65 taona ny andro niainan'i Mahalalila dia niteraka an'i Jareda izy. Ary ny andro niainan'i Mahalalila taorian'ny niterahany an'i Jareda dia 830 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro niainan'i Mahalalila dia 895 taona, dia maty izy. Ary rehefa 162 taona ny andro niainan'i Jareda dia niteraka an'i Enoka izy. Ary ny andro niainan'i Jareda taorian'ny niterahany an'i Enoka dia 800 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Jareda dia 962 taona, dia maty izy. Ary rehefa 65 taona ny andro niainan'i Enoka dia niteraka amin'i Metosela izy, ary niara-nandeha tamin'Andriamanitra 300 taona Enoka taorian'ny niterahany an'i Metosela, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Enoka dia 365 taona, ary niara-nandeha tamin'Andriamanitra i Enoka, ka tsy hita izy fa nentin'Andriamanitra. Ary rehefa 187 taona, ny andro niainan'i Metosela dia niteraka an'i Lameka izy, ary ny andro niainan'i Metosela taorian'ny niterahana an'i Lameka dia 782 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Metosela dia 969 taona, dia maty izy. Ary rehefa 182 taona ny andro niainan'i Lameka dia niteraka zazalahy izy, ary ny anarany nataony hoe Noa, fa hoy izy, Ity no hampionona antsika amin'ny asantsika sy ny fisasaran'ny tanantsika noho ny tany izay voahodin'i Jehovah. Ary ny andro rehetra niainan'i Lameka taorian'ny niterahany an'i Noa dia 595 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Lameka dia 777 taona, dia maty izy. Ary rehefa 500 taona Noa dia niteraka an'i Sema sy Hama ary Jafeta izy.